Mbola vitsy dia vitsy ny isan'ny mpisolovava eto amintsika araka ny nambaran'ny holafitry ny mpisolovava androany satria dia manodidina ny 1100 eo ny isan'izy ireo amin'izao fotoana izao ary mbola tsy mahasahana ihany koa ny filan'ny vahoaka malagasy. Nisy ny fanadihadiana natao mahakasika an'izay. Mbola tsy ampy ny mpisolovava eto amintsika hoy ny avy amin'ny holafitry ny mpisolovava. 1150 ny mpisolovava manerana ny Nosy ary 586 amin'ireo no miasa eto Antananarivo. Raha ny antontantonon'isa voaray dia mpisolovava iray ho an'ny olona 500 no miasa eto Madagasikara. Manana andraikitra lehibe ao anatin'ny asa fiarovana anefa ny mpisolovava. Ny tena andraikitry ny avocat dia manao ny asa fiarovana. Io asa fiarovana io izany mizara ataoko hoe anankitelo izany e. Eo aloha izany ny mitondra ny tenin'ny olona anankiray. Dia eo ihany koa ny mitondra ny tenin'ny atao hoe société angamba izany no filazana azy. Dia eo ihany koa ny asana conseil juridique. Izay angamba izy raha fehezina, izay ny asan'ny avocat. Io moa arakaraky ny le raharaham-pitsarana io e. Fa raha ataoko hoe ny betsaka indrindra angamba izany dia eo ny ady madio, eo ny ady varotra, eo ny ady heloka. Ireo aloha izany no ataoko hoe tena asa iandraiketana betsaka indrindra. Momba ny saran'ny asa ataon'ny mpisolovava dia tsy misy ny sara iraisana fa mbola miankina amin'ny fifanarahana eo amin'ny mpisolovava sy ny manan-draharaha izany. Mikasika ny saran'ny asan'ny avocat, iny moa izany dia fifanarahana iny eo amin'ny arovana sy ny mpiaro izany. Ka io moa tsy voafetra io fa izay izay ilay hoe fifanarahana izany dia izay ilay izy. Ny andrasana anie amin'ny bâtonnet vaovao io moa zavatra efa nisy foana hatramin'izay. Ny bâtonnier moa izany natao hoe ray aman-dreny lehibe, izy no tarika izany ao anatin'ny ordre des avocats ka ny zavatra andrasana aminy voalohany aloha mazava ho azy dia ny fiarovana sy ny fametrahana amin'ny toerany ny asan'ny avocat manerana an'i Madagasikara. Toy ny asa rehetra dia manana ny olany ny asan'ny mpisolovava. Ankoatra ny asa fiarovana ataon'ny mpisolovava izay mbola voafetra, anisan'ny olana nosoritan'ny mpisolovava eo anivon'ny holafitra ny fisian'ny mpanera na mpisandoka ho mpisolovava izay mandoto ny asan'ny tena mpisolovava.